Ho ampitomboina ho aminareo hatrany ny fahasoavan' i Jesoa Kristy Tompontsika ry havako. Amen. Hivavaka isika. Misaotra Anao izay Tompo fa tratry izao zoma faran'ny herinandro ary farany amin'ny volana izao ihany koa. Dera sy haja ary voninahitra no atolotra Anao. Amen. Tamin'ny alarobia, izany hoe afak'omaly ry havako dia ny Salamo faha 117. Andininy voalohany ka hatramin'ny faha-11 no mofonaina nomen'ny sampana sekoly alahady ao amin'ny foibe fjkm ho antsika. Rehefa nandinika azy io aho tamin'izany dia nisarika ny saiko ry havako ny andininy fahasivy. Andeha ange vakiana amin'ny anaran'i Jesoa izany e! Manome hanina ho an'ny biby izy sy ho an'ny zana-goaika izay mitaraina. Amen. Dia lasa ny saiko hoe nomeny hanina ny biby ary ny zana-goaika aza izay mitaraina. Kanefa ao amin'ny Levitikosy toko faha-11 andininy faha-15 dia anisan'ireo biby maloto ny zana-goaika. Ireto no azo ambara ry havana ny amin'ny toetran'Andriamanitra sy ny marina araka ny fahamarian'Andriamanitra ao anatin'izany. Voalohany, mandray an-tanana ny fiainan'ny zavaboariny rehetra ny Tompo. Na manahoana na manahoana fiainan'ny zavaboariny, mandray an-tanana an'ireny izany Tompo. Faharoa, zanaka goaika, biby maloto no mitaraina amin'Andriamanitra eto dia mahazo valim-bavaka. Dikan'izany koa dia izao, n'iza n'iza mitaraina aminy, tsy misy fepetra eto an! Na madio na maloto dia henoiny avokoa. Eto izany dia asa raha fantatrao fa ny sakafon'ny goaika dia matetika ireny fatim-biby ireny. Ireny izany no hohaniny. Dia hitantsika ao anatin'izany fa na manahoana na manahoana mety ho fahitantsika an'ilay zavaboarin'Andriamanitra, mainka moa fa antsika olombelona izany dia henoiny ary karakarainy. Mihoatra lavitra noho ny goaika ianao ry havako. Ianao ary efa vita batisa tamin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Noho izany dia aza kivy fa mivavaha foana. Mitaraina amin'ny Tompo. Averiko ihany, mihoatra lavitra noho ny zana-goaika ianao. Fahatelo, zanaka goaika no resahana eto. Kely ne izany e! Tena madinika, tsy manana hery, miankina tanteraka amin'ny reniny. Dia tahaka izany koa ianao izay tsy manan-kianteherana amin'izao fiainana izao. Eny, mety ao anatin'ny fahasahiranana aza, mety ao anatin'ny fahosahosana koa, ary mety efa misy olana efa nitaritarika hatry ny ela. Fa dia izao e, manantenà an'Andriamanitra fa na ny biby sy ny zanaka goaika izay mitaraina aminy aza dia karakarainy. Mety mbola tsy androany ny valim-bavaka fa misy manantena isika, manantena an'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy fa omeny valim-bavaka ianao rahampitso e. Ary mety tsy le iny le nangatahanao iny koa ary no omen'ny Tompo fa mety hafa nefa fantany fa mahasoa anao ihany koa. Manantena Azy isika ry havako. Aza kivy e! Aza kivy. Mangataha! Mangataha, mivavaha amin'ny Tompo mandrakariva. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, mahafantatra anay tsirairay avy Ianao. Fa aza avela ho kivy izahay. Enga anie Tompo ô, mba ho tsapanay tokoa fa mihoatra lavitra noho ny zana-goaika aza izahay. Henoy ny vavakay Tompo, henoy ny fitarainanay. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo ry havako an, ny fiadanan'i Jesoa. Amen.